Izy tô za nandalo tamin'iny lalana iny, andro mbola mazava tsara, ngamba tamin'ny 5. Raha vavy nianatra ny tena tsy mba nanam-po e. Hisy zava-nitranga tonga anay iny asa longy e. Tonga teo amin'ny fiantsonana mba hiandry fiara, tampoka teo nisy nikitika na avy ao afara. Niodina ka tazako ankizy kely mianadahy, vavy kely lay mitrotro moa lay trotrony kosa lahy. Ramose azafady mba mangataka hoy izy, efa hatramin'ny maraina zay tsy nihinana ka noana. Na dia 100 ariary raha ny fonao ka mba misy dia mahafaly anay zany, ankasitrahanay foana foana. Za moa tsy de maika afaka niresaka anaty ady tsara dia nasaiko zareo hipetraka nanontany za avy eo fa nga nareo tsisy mpiahy. Jereo ilay zokiny tsara dia zao no navaliny ahy. Miakatra ny fiainana, ny vitanako tsy mba teo. Ny fiainana miampy anefa tsy afaka ny hamoaka feo. Miakatra ny fiainana, ny vitanako tsy mba teo. Ny fiainana miampy anefa tsy afaka ny hamoaka feo. Dia nitondra sakay maman'i zareo ka efa maty. Dia nitady any any am-ponja noho ny hetraketraky ny hafa. Voatery izy ireo miaritra misedra ny mafy. Mbola manantena fa indray andro any mbola ho tafa. Niseto aho nandre ny tantara nolazainy teo. Nangina fotoana vitsy niato sa tsy nahaleom-peo. Tsy faniriana marina ny hahantra teto an-tany fa ny mangidy rehefa iaretana dia vokatsoa dia mamy. Fa tanina farany napetraka tamin'izay. Nareo ve manana faniriana hafa anankiray? Le zandriny namaly sady nitsika am-pifaliana hoe rehefa tafisay hanampy ny hafa satria izao zay nampianao. Ny andro efa ho maizina ny fodiana mbolo lavitra. Fiarako efa tonga nanao veloma ny sarotra. Zava-kitapo za dia nanolotra vola kely sady nankahery ny ao ambony tsy hamela anareo irery. Miakatra ny fiainana, ny vitanako tsy mba teo. Ny fiainana miampy anefa tsy afaka ny hamoaka feo. Miakatra ny fiainana, ny vitanako tsy mba teo. Ny fiainana miampy anefa tsy afaka ny hamoaka feo.